Anao. Atolotry ny Radio Plus ho anao mandritra ity herinandro ity. Samy Tantara mitohy nosoratan'i Ramose Tatanta. Ireo nanome aina ny tantara, i Haja Randria, Ramose Tatanta, Domoina Fitiavana ary i Volatiana Andriniaina. Nanatontosa Ramose Tatanta. Andro fahefatra. Tena tsara maraina izany andro izany ka! Mibaliaka ery ingahy masoandro. Ny akoho ireto miramirana ery mitsoka rivotra maraina. Ory, fa tsy kalamary kely ve ity tonga maraina ity e? Ee e! Fa misy inona no toa maimaika be? Manahoana Neny a? Ory, toa reraka be? Oadray, azafady, salama re tsa! Ary mitombena aloha eto amin'ity seza keliko ity ndry fa reraka e! Eh, misaotra Neny a! Azafady fa ianao indray moa no mitsanganako. Tsy maninona izany retsy fa marary eo anie ny zafikeliko ka ao loza e! Ka inona reto ny vaovao? Vao tonga maraindraina. Tena loza ry Neny a! Henjana ny nataon'i Leza. Maninona? Fa inona no nitranga retsiny? Nokasihan'ny tanana angaha ndriko? Matiko inona an'io a! Andanako any an-tsaha any iny izao dia izao. Aa, moramora aloha ianao ry Neny a! Tsy izany. Fa inona retsiny ity? Namidiny tao daholo ny entana tao an-trano ry Neny a! Fa iny ve efa hitapy mahitsiny e? Inona ny olany no amidiny ny entany a? Sa misy ilainareo vola maika? Aa e, nividianany sakafo ho azy irery ry Neny a! Maninona? Mbola misy mofo dipaina tsy laniny aza tao am-paosiny nahitako azy teo. Ary ho ataoko mihinandro fatiny iny raha tonga eo. Aza mody any mihitsy ny retsy ny fa mijanona aty amiko aloha. Aleo fahaizina kely mahitsy. Any koa nga moa ry Neny misy fandriana toriana intsony fa tsy hifandambanana rery sisa ny ao a! Soa ihany fa Neny velona no niteny ahy hoe mijanona aty fa efa saika hiteny an'izany mihitsy aho teo. Aleo ho fay ihany iny sady raha mahita lehilahy bongosy koa aho avelako any iny. Aleo izy ho any retsy ny fa raha tonga eo iny dia ataoko mahita ny sarin'i Bernard a! Ary efa nisakafo maraina angaha endrikony io? Eny ry Neny a! Efa voky izany? Aa ka! Mbola tsy nisakafo maraina aho fa le hoe aleo izy ho any no nataoko eny teo ka! Andao ary ho any an-trano fa efa misy sosoa masaka sy katsaka alina ao e! Hay! Andao fa entiko ity seza ity ary ko! He! Voky indray ndriko androany ry karamary a! He! Sendra nizera vozana tsara fanahy. Ahoana ry Zozo a? Akory tiako ry Lanja. Mikatoka irery izy izany a. Miasa irery fa tsy eo ny akamy e. Fa lasa aiza le za? Variana manambady resy ny tiako. Hay! Dia inona ny hamelomany an'i Kalamary sy ny zanany raha izany? Sady olona kibo taina be iny ve hazaka tsy hisakafo? Ee, dia tsy haiko rehefa dia ny ahy zao ny vady sisa no tsy ananako dia hanambady koa aho. Dia avy eo ho variana manambady koa? Tsy mahay manambady nareo ka. Ohatry. Fa indriko nga maika. Mbo ampianaro ahy. Fa nga mila ianarana izany ry le Zozo a? Ah ka ao ary ndriko mba alaivo vady ahy e. Tena lasa nivoaramena tampoka teo le Zozo marina mafy. Aza mihanihany ry Zozo fa tsy kilalao anie izany e. Tsy manan-diana fa tia vonona ange za e. Tena tsemboka be izy marina. Tena tia ahy zany izy raha izao. Ary inona ity tsemboka be ity e? Zao ve ny olona hanambady toa menatra be izy izany? Ka Tena tena tia an-dRiko nge za ry Kala Lanjy e! Marina e! Tadidin'i Zozo moa le tamin'ny tantara be nampifandray an'i Kala Mary sy le za iny? Le izy roa le samy nitady dia samy nahita ve? Hum. Tia tadidiko iny. Ny antsika tsy izany fa samy niandry dia samy niandry. Hazavao tsara aloha ny teny an-dRiko fa tsy misy azoko izany ry Lanja. Zao Zozo a! Efa tia anao efa ela aho fa. Fa fa mbola nahia kely aho tamin'ireny anie e! Sady nataonao hoe katsaka kely mihitsy ny anarako tamin'ireny. Ie e! Tsy izany re fa niandry anao hiteny aho hoe tia ahy ianao a! Efa saika hitady fika aho mba hahafantaranao an'izany kinanjo niteny ihany ianao ko. Zany ve ry kala lanjako? Ie! Dia dia mpivady zany tsika zao? Mangataka ahy ianao dia mpivady isika e! Dray! Ataoko tsaho ela izany ry kala lanja. Fa zao zao ny olana kely. N'inona? Le za sy kala mary e! Ianao ange ho tantaraiko andriko tsara e! Dia zany ny zavatra mahazo azy vadiko kely ireny. Zany ve ry Zozo? Ie. Dia milafika ao aminao zany le za? Eny hoa. Tena mbô henjana koa zany kika. Ie, fa angaha mbola misy zavatra fantatr'i Riko ankoatr'izay ka Lanja? Tsy misy fa ny nahagaga ahy fotsiny nie dia zao e. E! Vao tamin'ny maraina izy mivady no hitako samy mividy mofo ka no. Zany ve? Ie. Mahagaga anie dia tena mivazivotra mafy mihitsy le za e. Hoe kala maro za zany tena nangalatra ny entana tao amin zareo. Nga? Ie. Dia kala maro irery zany ny ao an-tranony ao ve? Tsy ary haiko aloha zany a! Fa raha ny fahalalako azy a, dia izy irery zany no tokony hoe ao an-trano. Ie e! Alamino ao le za fa tsa mety zao ataony zao lesy a! Ary avelao any izy fa aleo ny antsika mijery eny. Hono hoa? Hoe ahoana izay? Afaka manatitra vetivety ve elah? Ho any amin'i Nenivelo hitondra an'ireto vomanga sy ry mangahazo eo an-tanimboliko ry aho fa tsy te hivezivezy aho sady mavesatra ka no. Hay vezivezany fotsiny ny angatahan'i Kala amiko e! Aleo aloha vitaiko kely aza ireto faritra kely ireto e! Dia mandeha tsika rehefa avy eo. He! Tiako anie ndry ry Lanjy a! Misaotra le zozo keliko taloha. Elah koa ne tiako e! Tsy toa ataoko bagy kely mihitsy ndriko. Mouah! Aa ry le zozo a! Misy mahita eo ka! Eny ary e! Aleo ataoko haingana aloha ity e! Hay, noana aho zany ka. Tena kamo anefa izany handrehitra afo sy hanokona an'ireo sakafo ireo. Le Zozo nefa mbola ela vao tonga eo. Dia inona re izany no ndeha ataoko e? Sa andeha hivoaka any ivelany any ve aho hihinana mofo indray? Dre, aidiko eo moa mbola misy an'ity tapa-mofo ity ato am-paosiko ato. Aleo aloha ity no hohanina ka. Matsiro ery izany ko. Ohatran'ny tena vao lany ilay izy dia maneno sahady ny kiboko. Tena tsy maintsy mitady sakafo aho fa tsy laitra izao ka. Aleo rangahy hohanina mahatany izany mangahazo ao an-tsompitra ao izany a. Aiza moa ilay izy teo? Ato. Aleo maka anakidia mitsakotsakoana eto aloha. Iesa, oa. Anky telo, anky efatra, anky dimy. Zay. Ary aleo any am-pandriana mihinana azy sady matory ka. Tsy laitra koa ty mangahazo le Jojo ty ka. Oa! Oa! Fa maninona tokoa moa raha mandeha mankany an-tsena any dia mitafy an'ireo akanjon'ny anabavin'ilay Jojo mihantona eo ireo e? Tena hevitra mety ka! Aleo manao an'izay fa tsy vitako izao noana izao. Anaovan'ireto dia lasa izao. Mba avelao amin'izay io mitsimpona akotry io ry Maro fa sao dia marary eo a! Ny zafikeliko anie re tsy efa ao an-kiboriko ao e! Avy fa hijery akotry anankiray sisa ataoko kadoany ry Nenivelo dia izay a! Aa hoa, avelao any io fa mangalahy ny rikony. Sady reny tamin'ireny Lanja sy le Jojo. Eka ny ary e! Fa inona koa ny porgaraman'izy roa aty ry Neny? Mangahazo vomanga ho an'ny kisoa iny entiny iny e! Efa nikomandiko tamin'i Kalanja. Manakory nareo mianaka ato? Salama ihany re tsy a! Manahoana nareo? Manahoana? Apetraka aiza izany ity azafady? Ataovy eo akaikin'ireo namany ireo re Jojo a! Hay! Inona ny vaovao ry zareo a? Tsy mba mamangivangy mihitsy ry Kalalanja a! Be asa be retsy ny amin'ilay vokatra miakatra, ny vary sisa. Izany tokoa moa kay! Ary ilay Jojo toa tsy re feo mihitsy e! Tsa mahita ho lazaina fa mbola faly loatra retsy ny ko! Misy vaovao tsara angaha Jojo? Mba lazao anay fa mahaliana anay izany ka no. Nahazo angady vaovao io dia faly be e! Izany ve ry Jojo? Mba mahafinaritra koa izany ko! Efa any an-tsaha izany ilay izy? Tsy tian'i Lanja tenenina angamba ilay vaovao dia mody novainiko. Lazainy fa angady. Angady koa ve dia hahafaly? Ary toa variana be ity le Zozo e! Aa! Mandinika ny asa ho ataoko aho. Ary sao dia tokony handeha amin'izay isika ry Zozo fa ianao kay mbola be asa? Izany tokoa. Fa za angaha hitanareo any? Saika adinoko marina. Miasa ao angaha iny? Hum! Zay ny an'lah. Fa inona moa izany ny havaly amin'ireto? Tsy tsy hitako mahitsiny izy androany ka! Tsy ao an-trano izany izy. Efa reo le komandinao ry nenitoa fa aleo zay andeha. Mbola be koa ny anana tokony ho tondrahana sy vomanga tokony hadiana ko. Eh, ny ahy koa moa izany mbola misy dingana maro ny tany tokony tena ho hadiana fa mazotoa nareo mianaka e! Misaotra betsaka retsy reto a! Dia mazotoa koa ianareo dahy! Dada. Zay ary e! Ô le Zozo a! Aza miteny amin'le zaho hoe aty aho raha mihaona nareo a! Zay ka lanja a! Eo! Tena efa noana mihitsy indray izany ka. Aleo mbo hanina tsara ny famindra sao misy mahatsikaritra eo. Zaho. Mety izao e. Ary aleo avy hatrany dia manatona etsy amin'itsy mpivarotra itsy ka. Ody ô. Oay, tena adinoko kay mila manova feo. Soa ihany variana le mpivarotra. Ody ô. Mba hanao mofo gasy 15 dia menakely eny azafady. Mba ataovy amin'ilay maimay an. Ny kafe ataovy amin'ilay zinga e. 1500 dia aleo be ronono toy izay kely kafe ny madama. Dia io mofo gasy dimy ambiny io koa mba omeo anah alefaso aty azafady. Misaotra anao. Ndray izy. Ao tsara ireto e. Oa ataontsika fay tsara ny kiakana ravava a. Ary inona koa no ijerijeren'le ramama be ty ahy e. Ohatran'ny zao vao nahita olona nihinana mofo sy kafe. Mba mala ohatry Mba mahalala fomba ry madama fa aza mijerijery a. Zao ny olona kofona mihitsy. Mba ataovy anaty sachet eny azafady ty ambiny ity dia entiko e. Misaotra ô. Tena saika afa-baraka mahitsiny aho marina fa aleo mandeha malaky. Lasa izao. Re nareo teo. Samy fetsy. Tantara mitohy nosoratan'i Ramose Tatanta. Ireo nanome aina ny tantara, i Haja Randria, Ramose Tatanta, Domoina Fitiavana ary i Volatiana Andriniaina. Nanatontosa, Ramose Tatanta. Mbola hitohy.